yangu uti nefatire nitsirai awize anume layanzara fiti fiziane numande niantso nireo veritie awize anume layanzara fiti fiziane no animandre niantso mangina nireo zainani Anaratsika izao dia irany maleo ny lohateniny dia aoize. Le version anaratsika izao dia le version ny Dadarabelle. Fa rehefa matotendry gasy le izy dia le corde anakiroa reto ti e ti avadika c, zany hoe alatsaka ton anakiroa zany le izy. Dia ny ti corde faharoa ty alatsaka g zany hoe ton anakiray, okay. De rehefa tendrena zany le izy de ohatra n'izany alors tonga de atomboka ny hira rehetrarehetra any de rehefa dada no mitendry ny gitarany a de nytoninina ny cle an'le hira c daholy, zay ny akamaroany hirany dada rehetrarehetra rehefa dada no mitendry ny gitara. Ok, aloha tonga dia atomboka ary ny fampidirana. Fampidirana dia manomboka eo amin'ny c ohatran'izao. Ok, c ny base a, de avy eo eto amin'ny cinquième case, troisième case eo sina. Ok, de avy eo, de avy eo g mineur, aza teny ty g a, zay mahatonga ana g mineur. Tsara le diagramme amin'izay mamoro na mahainareo tsara ohatra ny aonao fa tanana ampiasaiko. Ok, de rehefa eo asiana hammerana, de rehefa eo mankany amin'ny f aty amin'ny cinquième case. De misy an'ity filirana ity. De rehefa eo F majeur 9, zany hoe bara ray manontolo eto amin'ny cinquième case. De misy an'ity filirony ity indray. Aloha mankany amin'ny D mineur 7, zay va E mineur 7 fa tsy D mineur 7. Ambany ty g de miaraka amina bazina e mahatonga an'ity e satria ity c d e. Ok, de rehefa eo a mineur, misy hammer kely, de d mineur 7 rehefa eo g amin'ny sokatra atao ny g rehefa mitendry gasy de ty corde reto efatra reto afaka tendrena atao anao hoe anao manenja satria ty zao g d de g de b. Ok, io zany c izy a
de misy folirany kely izy. Eto amin'ny deuxième case eto izy a. Misy corde anakiroa. Fampidira ny intro, de ny intro sarotra indrindra amin'ny lira fa ny ambiny efa mora be amin'izay. Ok, ny corde voalohany amin'ny tonony a, C. Ianao lahy na ilika. De misy folirany kely izay ataon'ny lira. Ok, tia F ty corde eto ity satria avy ato fa foizina fotsiny. Ohatra pôzina D zany le izy. D, D, E, F. De rehefa avy eo a, E mineur manaraka. Ok. E mineur, E mineur. E mineur, de rehefa avy eo verina C. Ok. Ok. De rehefa avy eo izy mankany amin'ny F. Faloha mankany amin'ny F izy a, asiana an'ilay folirany mitovitovy tamin'ilay fampidirana. Ok, eto amin'ny troisième case, cinquième case eto laloha. De rehefa izay vao F. Ok. Eo le ankilaba hoe nasiny natsipika. E mineur 7. Tsy azo hoarana hoe. De ny G a na atao amin'ny sokatra fa matetika dia rehefa dadano mitendry ny gitara dia indraindray atao ohatran'izao ny fomba fitondrany an'ilay D mifangarona. Ohatran'ny G zao tsy D moa G moa zany G7. Ok, de jerevy tsara ny tanako. Eto amin'ny troisième case a, misokatra aloha ny G de rehefa eto amin'ny troisième case a, de quatrième case a, de verina troisième case. Ty mahatonga anazy ohatrany hoe sept zany le satria ty F ty. Ok. De rehefa avy eo izy alohany mankany amin'ny tonony faharoa misy ohatrany folirany ke. Satria misokatra de rehefa avy eo a A de rehefa eo ty A ty tazomina mandeha mankaty amin'ny troisième quatrième case ianao de lasa B A B de miverina mankany amin'ny tony ndray. Ok, de mankany amin'ny fiverenana. De rehefa mankeo amin'ny fiverenana izy manao le le pea folirony mankany amin'ny basa G A B. Rehefa tonga eto amin'ny B eto izy a de hoy izy A eo izy manomboka amin'le ao ao izy C anome C7 ty mahatonga anazy C7 ny C a de rehefa asianao an'ity B bémol ty B bémol ty zay mahatonga anazy hoe sept. Ok, ao izy anome lay anja F rafity F mineur. Mahasamihafa an'izy roa ireo a tia ty note eto amin'ny septième case ty alefa eto amin'ny sixième case. Ok, de rehefa miverina fiziana no mandre A mineur. Ok, fiteneny azy ny antsonireo D mineur 7 veridia de eto ndray le G ohatrany G7 de rehefa miverina A
ao izy. Ok, de zay a miverina fandrohany ndray le izy, fa rehefa mamarana an'le hira izy de farana any amin'izay. Ny antso mangina nireo zay nany se. Ok, de zay le hira. De rehefa avy eo moa misy an'le miverina le tetezana iny mitovy amin'le intro ihany fomba fitendriny azy. Ok.